Manambahiny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity jiza fa ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana Harifidy RAMILISON miarahaba tompoko. Fanontaniako avy hatrany taorian'ny fandalovan'ny rivo-doza ny sesy teto amintsika potika ny voly ary niakatra avokoa ny vidin'ny masomboly. Inona no lamina napetraka ireo anivon'ny fambolena sy ny fiompiana ho fanarenana ny famokarana. Miarahaba ny mpijery ny télévision ary indrindra miarahaba an'ireo tantsaha rehetra. Tsaroditsika fa namotika ny voly reny rivo-doza ny sesy reny ary anatin'ireny ny masomboly zay nantenainy tantsaha no ampiasaina amin'ity. Ka isan-taona moa ny ministera efa manao tohana ihany fa vokatry reny rivo-doza reny zay vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro amin'ny ampahany fiseseny dia bebe kokoa ny tohana hoentin'ny fitondram-panjakana amin'ity ary zao ezaka zao dia ao anatin'ny fanatrarana ny fahavitantenan-tsakafo dia mivelona amin'ny fahasivona apetraka amin'ny filoham-pirenena eo anatrehany malagasy rehetra. Ka ankoatran'izay tsara koa manamarika fa tsy masomboly ihany fa eo koa ny zezika zay fantatra fa niakatra dia niakatra ny vidiny indrindra tao aoriana ny vokatry ny fisian'ny ady eo amin'ny rosiana sy ukrainiana moa zany eo koa ny vokatry ny Covid-19 zay nampiakatra ny vidin-jezika ary noho izay dia misy koa ny tohana ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alala ministera fambolena amin'ny zezika. Inona zany no zaraina ho an'ireo tantsaha malagasy voasafidy ireo? Aloha ataontsika hoe hanam-pamokarana, fitambarana hanam-pamokarana no zaraina isaky ny ireo zay tantsaha zay safidy ny fidina tamin'ny alalany na comité de sélection zany. Ka zay le ataony hoe kit agricole io fitambarana hanam-pamokarana io dia sady misy zezika misy masomboly ary arakaraky ny masomboly zay hozaraina any amin'ireo faritra zany marihana fa mahazo daholo ny faritra 320 ary ao anatin'izany mazava ho azy ny vary, misy ihany koa ny voandro, misy ny soja. Ireo fitambarana hanam-pamokarana ireo zany dia anatina lasaka vitsivitsy zaraina amin'ireo tantsaha zay efa tsinjovy ny teknisianina ny ministera fambolena sy ireo mpiara-miombonantoka manokana eny amin'ny faritra tsirairay zay anatanterahana zany tohany zany. Manomboka oviny zay fizarana zay? Manomboka amin'ny 15 ny volana novembre zao tsika dia efa hanomboka azy ary araka nambarako teo hoe maromaro ireo fitaovana na outil financier zay hoentsika manatanteraka azy manohana indreo ao anatin'ireo efa entsika lay tohana omen'ny fanjakana dia lay 4 miliara zay hividianana zezika sy masomboly fanampy amin'izay ihany koa moa lay hoe mikasika an'ilay hoe ARC na le hoe assurance risque climatique dia eo koa lay fanohanana avy amin'ny banque africaine na le hoe PURPA. Ankoatran'ireo dia misy ny ireo tetikasa avy amin'ireo mpiara-miombonantoka ohatra amin'ny IRRP zay toanany GIZ io zao no hanomboantsika azy amin'ny talata. Fa misy koa ny tetikasa ny défi zay vatsian'ny fidavola zay anisany ihany koa ho atomboka amin'ny talata dia misy ireo tetikasa maro samihafa zay mandray anjara amin'izany ny papri anatin'izany anohany zany dia miandalana iny zany ary ny toerana zay asan'ireo tetikasa ireo tsirairay no anatanterahana an'izany fanohanana zany. Ny tiako ihany no manoritsoritra fa ny faritra 320 dia
isy avokoa zany toana zay omeny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny zezika sy masomboly manomboka amin'ny talaty zao. Mazava ny amin'izay Andriamatoa Ministra, inona no afatra tianao ampitaina ho an'ireo tantsaha malagasy? Ny iray aloha nikasika an'ilay fitantanana azy no tiako ampitaina hoe nametraka fomba moritra ary manara-penitra isika mba tsy hisy sanatria hoe mahazo indrona efa mahazo avaria dia hoentina midy fotsiny izy na olona sanatria hoe tsy tena mpampiasa an'ilay voly no ahazo an'ilay toana fa tena hoe mpamboly vary izy dia masomboly ho an'ny fambolem-vary sy ny zezika mifanandrify amin'izay no menaka misy an'ilay taratasy fanamarina atao hoe voucher. Io dia zarainy ny technicienne ny ministère miaraka amin'ny mpiasan'ny Fonds de développement agricole na ny FDA zay tena hiasa be tokoa miaraka amin'ireo tetikasa samihafa ireo dia mizara an'ilay voucher fa misy kosa ireo efa mpivarotra mpamongadiny na mpivarotra tsotra zany ireo toena hoe boutique partenaire zay aton'ireo tantsaha zay anatin'ilay lista efa sélectionné dia mampiseho an'ilay voucher izy zay misy QR code dia ilay mpivarotra zany zay efa manana lista ny ireo hoe iza daholo ireo mpahazo fanohanana dia hitany anatin'ny QR code hoe reto ny mahazo rehefa tonga eo ilay tantsaha dia mahazo an'iny taratasy misy soraboly iny izy mazava moa zany fa zay lanjana masomboly sy zezika fa nahatsahana amin'ilay sorabola zay voarainy no entiny mahazo an'ilay lay toana omeny fanjakana ary mifarany afatra ho an'ny tantsaha mila antsika manaraka ny toromarika ara-teknika mba ho manara-penitra misy ny fomba fampiasa azy amin'ny alalan'ny efa toro mipaprireny misy ihany koa ny fitaovana sy ny fomba zay ampiasain'ny technicienne hoentina manoro ny tantsaha an'izay fomba mahomby indrindra ahazona vokatra arak'izay tsara sy arak'izay betsaka dia manafatra ho an'ireo tantsaha mba anaraka an'izay teknika manara-penitra zay ahazoantsika zay vokatra arak'izay tratra.